fahasoavan'i Jesoa ry havako. Amen. Dera, saotra, haja, voninahitra, mendrika Anao izany koa tariho Tompo ô izahay amin'ny ataonay rehetra na fiteny na fihetsika, ny fijoana vavolombelona dia hanome voninahitra Anao ka Ianao ry Jesoa Kristy no hita taratra amin'ny rehetra ireny fa sarona ny maha olona, olombelona nofo sy ra anay. Amin'ny anaranao anaovanay an'izany vavaka izany. Amen. Amaraparana ny amin'ny mpino tsy mahatoky isika anio sy rahampitso ry havako. Hoy àry ny Tompo amintsika anio, andeha vakiana amin'ny anaran'i Jesoa. Fa mihoatra noho ny zavatra rehetra, ry rahalahiko, aza mianiana na amin'ny fianianana hafa akory aza, fa aoka ny fanaikinareo ho eny, ary ny fandanareo ho tsia, fandrao hiharan'ny fitsarana ianareo. Amena. Jakoba toko fahadimy andininy faha-12. Ity andinin-tsoratra masina ity dia mitaona antsika isan'andro mba tsy hanana toetra tsy mahatoky. Ny mpino dia tokony ho marina amin'ny ataony sy ny teneniny rehetra. Rehefa nanao eny dia tokony hanao izany, ary rehefa nandà dia mitazona an'izany hatramin'ny farany ihany koa. Izay no mahatsara ny fanekena ho ao amin'ny sampana mpanazava stily ry havako, amin'ny hoe tokan-teny, teny iray ihany, eny dia eny, tsia dia tsia. Ho antsika mpino koa izany dia tokony ho tahaka izay isika. Tsy tian'ny Baiboly àry araka izany ny miteny miampy fiainianana fa mety ho fihatsaram-belatsihy na fanaronana ny ratsy atao izany. Ny mpino izany dia tsy tokony hiteny mihitsy hoe marina mafy, fa rehefa marina dia marina, tsy misy mafy sy malemy. Rehefa tsy mitana ny teny noteneniny ny mpino dia iharan'ny fitsarana ary izay no voambaran'ny soratra masina eto, mety ho fanamelohana no hiafaran'izany. Ity andinin-tsoratra masina ity dia manamafy ny fampianaran'i Jesoa hita ao amin'ny Matio toko fahadimy andininy faha-37 manao hoe, Fa aoka ny teninareo ho eny, eny, tsia, tsia, fa izay mihoatra noho izany dia avy amin'ny ratsy. Mazava izany ry havana. Ny olona tsy mitana ny teny teneniny izany fa nanao eny nefa avy eo nivadika tsia amin'ny ataony na nanao tsia nefa avy eo indray dia nanao eny amin'ny ataony, ireny izany dia tsy mahatoky ary hitantsika eto ihany koa fa avy amin'ilay ratsy izany. Ry havako, enga anie àry Fanahy Masina hampianatra antsika hatrany mba hahazoantsika miambina ka rehefa eny dia eny, rehefa tsia dia tsia, amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra Anao hatrany izay ny amin'ny fampianarana omenao anay fa tianao izay mba tsy ho anisan'ny ho very ary tianao izay mba tsy ho voasaringotringotry ny ratsy Tompo fa tena lehilahy lehibe, vehivavy lehibe marina amin'ny ataonay ary marina ihany koa amin'ny fihetsikay sy indrindra amin'ny teneninay. Tompo ô, arovy izay amin'ny endrika tsy mahatoky rehetra. Dia tahio àry ny tontolo andronay, na ny asanay, fiainan-tokantrano, eny ao anatin'ny fialan-tsasatra izao. Tahio ny fiainanay rehetra Tompo, amin'ny anaran'i Jesoa, Amena. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa ry havako a. Amena.